Alors, bonsoir olo jiaby, koragna tsy ataontsika lava be hitariny be fô tsisy tsy mahay hoe misy raha mandalo à Majunga tsy haiko akôry gaga be za nahita publication ny mpanjaka de za mbala tsara olo jiaby na samy razana fanjakana na olo manompo razana fanjakana, eto koragnanakahy eto Za tsy mivolagna hoe marigny indreo igny na hoe diso, ary tsy diso raha novolan'ny mpanjaka hoe amy le premier fevrier misy fivoriagnan'ny ny saha zegny ao amin'ny doany, na za koa mba nisy vôla za mba nande niatriky fivoriagna io mba niatrefiko zo, satria nagnino, io natrefiko zo zegny raha tsotra fô. Questo mbola fandehanareo jiaby manompo razana fanjakana ho any saha jiaby tsy ankanavaka. Ny raha mahagaga za eto raha tsotra video anakahy ty tsotra comme hoe bonjour hum ya. Ha! Ndraiky raha ty ma tsy mandeha. Ah, ambelako tsy nandeha ny direct naka. Comme le bonjour au jour, bon après midi izy après midi, bonsoir izy la nuit, bonne nuit ndeha hoandry. Raha ty volako eto tsotra fô, magnino ma izy koa gasy boaka andafy na mipetraka andafy magnano raha hafahafa amin'ny amy razana fanjakana indrindra fanompoagna antsika ty gasy ty zegny le culture antsika gasy tsisy dina miboaka. Isaorako anao niah ndraiky za tsy agnatin'ny contre na hoe pour amle raha nandalo za tsy ankoragna isaorako zagnahary zegny isaorako anao zegny prince prince olo maventy ray aman-dreny anao ara-drazana ya io compte naka facebook naka Gaga be za, magnino ma ko mba miaigna dina karaha ny teny volagninao am publication nao hoe angalagna omba raiky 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 aby zegny isa jiaby azan'ny fanjakana aby fa raha tsara ho haintsika tompoko ô, olo mpiantsika volagniko eto tsy ze raha jiaby ataon'ny fanjakana io sitrikanay olombelo na hoe sitrikandreo olombelo ianjafan'ny fanjakana, tsy voatery Miteny hoe am commentaire hoe maro manao tromba olo zao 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 zao. Atsika tsy afaka hi juger tromban'olo, tsy afaka juger hoe razana fanjakana agnabony betron'olo. Anjarandreo mianjika, anjaratsika mikoezy. Ataoko fa tsika zao ty amin'ny siècle tsika zao ty tsendriky nisy nahita hoe za niany nianjiky riano e, sôrany riano indesiko avy agny. Esprit nazy mitsofotra am lohany olo igny, sôrany olo igny fo eo. Io ela raha tsy azoko hoe chaque fois zay raha fanjakana mara tokony ataony tonga de sazy zegny, non non tsy ataontsika karaha zegny izy, ataova mitovy dina, magnino mirô andafy, za ty mahita, hitan'ny masoko aroe ty olo avy andafy magnano asan'ny fanjakana na diso izy igny. Takotakôfiny fo satria nagnino enveloppe-n'olo andafy zegny matevigny, fanompoagn'olo avy andafy be, volam-pirenena avy andafy be nefa fotron'olo miasa Madagascar, fanjakana miasa Madagascar. Tompoko ô, lako fandia e, mba mangataka zegny za amin'ny andro niany ty mba mangataka koa mba magnano dina anareo lohalohan'ny mpisorogny raha io, ataovanareo mitovy dina. Tsy chaque fois zegny fanjakan'i Madagascar misy fahadisoavagna, antsika zao ty tsy nahay azôvy nitondra rô hitagny, ino ny antony, za tsy mahay fa za fô malahelo amin'ny hoe le fomba gasy zegny tsinontsiniavina, antsika edy mahay amizao fotoagna hoe afa nivoatra, civilisé. Atsika fo kony e! Atsika fo magnambara raha zay fanjakana zay hoe ah fa nivoatra zegny na za ty ve tandrano eky miteny vazaha za masoko ty tsy jugentsika ndraiky satria nagnino amy vazaha izy normal be satria nagnino be fanompoagna tompoko ô mba azavagna fombatsika ty zegny fo ninakà andraikinakà ty tsy lava zegny fo fa Ny mampalahelo za le saha. Tonga de tsy haiko rô na tsôta rô zay na dimy rô ao zay na maromaro, anarô jiaby mianjiky mampalahelo za. Tsy nagnino, nareo zao tsy mahay hoe ino ndray iambagnanarô amin'ny amaray ry oe. Za zao ka ka ohatra ka le zaho, za zao ty, za zao atao hoe za zao nagnano raha faute za mavopeky ty, igny zalahy ampary nahanohanisana azy fa tsy hitany. Ha? Ilay mahita ny hohanigny, ilay be volom-paria ndraiky zegny tsy amentsika dina. Tsisy dina azo atao aminazy, tsisy feky. Ah! Fanjakana zao boka fa nivoatra, ah! Tsika zao fa tsy karaha tamy taloha. Tompoko lako fandehanareo jiaby zegny e! Anjarandreo miantsika, anjaratsika mikoy. Za mety commentaire tsy haiko magnangy zay aho, lava be message nany. Nambarako izy, anjaratsika mikoy izy. Atsika tsy raha metsigny raha ela tsy anaovako en direct zay fitsitiavako mega amy tany tany toy ela fa feno be zegny fônà feno fônà feno tegna feno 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 hoe azafady tsindroviko eto tsy publication nao ray aman-dreny Prince Ernest Guy azafady manognona agnarana tsy firaigna na ny fasako message anao amin'ny MP agny gaga volaniko za amin'ny publication nao ray aman-dreny ino raha mandalo Za tsy vola hoe anao mapetraka dina amin'ny amin'ny fanjakana indesinao anao mapetraka dina diso non tsy agny fangatahagna ny naka eto tompoko afaka atao dina refa manao fahadisoa olo jiaby dina ho an'olo jiaby aminakahy za mba mangataka koa mba misy olo aby aby mipetraka amy tany andafy io agny io mba magnano raha diso avy amintsika Madagasikara eto Tsy midika hoe koa hitanao sambor non non tsy ho hitanao velively zany reo tsy ho hita mety voa fa ah mino anao koa hitanao tsy nanambotra non za tsy angala baraka tegnanakahy am raha karaha zay fa za eto mahita na olo avy andafy magnano asa na diso aby raha takotakofogno ao takotako ino zegny Andafy be enveloppe, andafy be voloparia, andafy zay nefa ireo fanjakana ma- zay raha volako am commentaire ambilay rô inona volan-drô za mi prefere mety rô miro magnano nandeha tam bord tsy haintsika ino tsaka farany nigiandreo tary atsika tsy nahay io tsaka fara samba am tsaka farany any ohatra de za koa raha karaha zegny karaha zegny dadilahy ohatra za mampigiaka anareo am tany karaha zegny karaha zegny karaha zegny karaha zegny ohatra Io tsy haintsika fa izy zegny za volako mi prefere ireo igny mihinagna vola anazondreo amin'ny akindreo mirevy reo samy mangoviny sahandreo tsy karaha za mahita en direct amy facebook eto n'importe quoi hum n'importe quoi hein. Eo malôka anao zay anao mandeha magnano fanompoagna manao fanompoagna na mandeha mandeha fanjakanan'olo agny koa fa misy vôla isa igny zay fô volagniko isan'andra eto am facebook sa koa fa misy vôla moi adignan'i hery manantany place-ndrô adignan'i bemagnagny place-ndrô adignan'i fahatelo place-ndrô adigna. Tout à fait adigno. Io ako facebook naka. Manjary mikomandy zay mikomandy, koa diso raha volaniko zegny ataovy amy commentaire. Fa fa izy zegny tsy tokony ataondreo araka ny teninareo hum araka ny teninareo tsy tokony ataondreo, marina raha fa tsy tokony ataonay atao amy razan'ny fanjakana ty, maro maro tsika tsy variagna maro volako aminareo maro zegny, zay fonakahy fa mazotoa anareo jiaby. Ho lava fanapahagna anao mpanjaka, ho tondra hitondra amin'ny aka amin'ny sitrapon-dragnahary ndraiky razagna anao nambelanao ary ho lava voloma anareo fahatelo manantany be magnagny, bye merci au revoir. Koezy Zagnahary mitsaoka razako ny ambatako. Mirahaba atsika mpanjaka mpanjaka manjaka mpanjaka manoro mpanjaka tompokasiny namilany razagna. ny hasimany maneran'ny Nosy. Magnatitry ny fampiarahabagna satria fa elahela ny tsy fankahitagna ary fa ela mihitsy no tsy nanaovagna video mivantagna na video tamin'ity Facebook ity noho ny antony maro samihafa fa terem-pagnahy, terena nandroany hivolagna hanitsy ny tsy mety atao namagna, heveriko fa namagna izy ka heveriko fa ho raisiny ny fanitsiana ary hitondra anatra sy hafatra ho antsika jiaby zana-drazana. mpanompo ary indrindra indrindra fa mpiaro ny fomban-drazana. Mitodiky manokagna amin'ny ataoko hoe havagna satria izy namako amin'ny facebook. Miala tsiny fa naman'ny agnaranao amin'ny facebook no tononiko eto fa tsy hasiny sy ny voninahitrinao tsy andeha ho zembazembaiko. Namagna amin'ny facebook izay mitondra agnarana hoe Litchino Paul na Litchino Paul koa izy. Miala tsiny aminao ra namako, miala tsiny aminao havako fa somary diso lalagna ny anao. Tsapa anefa fa le fônao mangotrakotraka, vokatry ny fônao naboakan'ny feonao. Indesinao mikoragna. Isaoragna anao nagnaboaka raha bôka tagnatin'ny fô, ka karaha nataonao nivolagna tamin'ny video-nao hoe ataoko simple bonjour karaha bonjour, bonsoir karaha bonsoir, bonne nuit karaha bonne nuit koa ninakahy. Matoa igny publication igny naboakan'ny Mpanjakaben'i Boeny, Mpanjakaben'i Boeny, Mpanjakaben'i Sakalava, miloloha hasin'ny izy efa-dahy Manakasy, dia ao ny antony. Fa azovy ma anao rahalahy am facebook Litchino Paul? Nefa anao milaza fa miaro fomban-drazana? Za mino fa anao miloloha razana. No hafaka agnevateva le hasin'ny mpanjaka ben'ny Boeny hanognana azy agnarana anazy mivantagna. Na agnarana anazy am facebook igny ekeko fa raha fa nefa hainao fa mpanjaka manoro, mpanjaka ben'ny Sakalava, Mpanjaka miloloha ny hasiny izay fada manan-kasy, andeha tonononao agnarana. Zegny zegny raiky zay. Azovy koa manao mahahay, ino aby le adidy sy andraikitra izay efa niraisin'ny mpanjaka mpanjaka manjaka jiaby? Na mety tsy hainao ny adidy niraisin'ny mpanjaka manjaka jiaby na fa ino aby ny adidy efa niraisin'ny mpanjaka ben'ny Boeny, ny fianakavian'ny Sakalavan'ny Boeny, indrindra fa le mpanjaka Manoro. Momba ireo saha magnano raha tsy mety. Momba ireo olo reo baka fa tsy haintsika marigny nenao na saha na tsy saha fa tsy hay aby fa le magnano mivantagna en direct zegny hoe zegny hoe ary mamoa fady mitsy ny ankamaroany no atao ka hoe tsy nandraisana andraikitra moa va aloha nanaovanao affirmation gratuite araiky zay aloha nanaovanao Accusation abusif aroe zay, aloha nanaovana diffamation telo zay, zay mety hiteraka ny à l'intégrité morale ny mpanjaka ben'ny Boeny, fahefatra zay, managna atteinte à l'intégrité morale regny, indrindra fa à l'intégrité à l'insu de le royauté de Sakalavan'i Boeny. Rehefa mba haneho hevitra tsika, mba ento am-pihaverana, am-pagnajana sy am-pahendrena. Fa lasa na le zavatra tokony ho raisiny lasa mamatotra anao. Namako amin'ny Facebook ianao ka teneniko hoe namako na dadilahy. Ny hasiny ampidirintsika amin'ity ary ny hasiny aboakantsika avy amin'ity. Tsy namezanao hasiny ny mpanjaka ben'ny boeny. Zay nasakianao notonogniny tamin'ny agnarany omaly. Na zay na tsy zay, ankasitrahako anao satria nagnaboaka hevitra anao na dia tsy marigny aby ny ankamaroany fa kanefany tokony ndesin'ny jiaby misaintsaigny fa marigny dia marigny loatra le raha namboarinao hoe efa boba fa bobaka loatra fa maro. ny magnano tsinontsinogny ny fomban-drazantsika ty ary tsapanay namagna Litchino Paul fa nahatonga igny publication nao igny nahatonga video nao igny ny fitiavanao sy ny fiarovanao ny fomban-drazana. Fa ny diso kely de hoe le accusation abusif nataonao sy ny affirmation gratuite nataonao. Azonao antoko 100% ve? Satria ny ambatako zao alohan'ny za hivolagna eto nangataka lalagna tamin'ny mpanjaka manoro jiaby, mpanjaka manjaka, namegna lalagna nivolagna, zay vao za nivolagna eto ahafako misolo tegna na zay tsy mahasolo tegna reo avy fa misolo teny, mitondra teny ny mpanjaka manoro, indrindra amin'ny alalan'ny akata zay ananan'ny akata zo amizao fotoagna zao zay zavatra zay. Azafady rahalahiko Paul Liceno, Liceno Paul koa izy. Amin'ny alalan'ny Facebook azafady. Mino tegna mino 100% ve ianao? Sa ny razan'ny fanjakana izay lolohavina nivolagna fa tsy mbola nisy na araiky na aroe na telo. Hoe didy niraisin'ny mpanjaka beniboeny, didy niraisin'ny mpanjaka manjaka, momba ireo saha magnano mihoam-pefy mihoatra fefy amin'ny raha tsy manjary ataondreo amin'ny Facebook. Nisy araiky fa helahela zay nanombohan'ny raha io, misy viavy tsy haiko zay tsy sako tononina agnarany satria mampalahelo ny misy azy, ndraiky fa nangala razana fanjakana viavy nagnano hadalagna, taloha tany zay nagnevateva agnaram-panjaka beniboeny. Mino ve enao fa tsy niray tsy niray fo mpanjaka manjaka jiaby? Mino ve enao fa mbola tafiditra amin'ny lalana tokony homboany izy amin'ny amin'izao fotoagna izao? Mino ve enao fa mbola manjakanjaka tokony homboany amin'ny tany amin'ny tany misy izy izy? Nandraisagna fepetra ary nandraisagna adidy regny. Avy andafy e! Misy tapoko e! Mino koa ve enao fa tsy manan-kasina ireo mpanjaka manao ireo zay fa tapoko fo mibaiko ireo fa tsy hasin-drazanreo? Mba porofo aminay raha zegny azafady, ny hoe tsy manan-kasina ireo fa tapoko fo mibaiko ireo, mpanjaka manjaka, mpanjaka manoro eran'i Madagasikara. Nikitika mpanjaka beniboeny ianao, nikitika mpanjaka jiaby eran'i Madagasikara satria fa miray hina ireo mpanjaka jiaby ireo. Miray hina ny mpanjaka beniboeny, mpiray hina mpanjaka manoro jiaby, mpanjaka manjaka fa tsy mpanjaka fôpla. Maro koa bôka nareo mandeha manompo amin'ny mpanjaka fôpla agny, tsy anao zegny, olombelogno. Mandeha manompo amin'ny mpanjaka fôpla agny, mamôrôpôrogno mpanjaka ao zao. Oh, misy mamôrogno hoe mpanjaka laka izy mpanjaka mitondra. Mino ve anao fa tsisy fepetra andraisiny? Za managna porofo fa mihoatra ny ratsan-tanagna ireto ny porofon'ny olo mianjaka andafy magnandratsy ny ety efa nandraisana andraikitra ary efa namaizagna sazy amreo mpagnano video adala fa zao nahatonga ny mpanjaka ben'i boeny nagnano iny hafatra iny Ampitaiko am namagna am Facebook Litchino Paul le raha ary ampitaiko antsika jiaby zana-drazagna, ampitaiko antsika jiaby olombelogno mpanompo razagna jiaby, indrindra fa mpiaro fomban-drazagna. Efa nanapa-kevitry fa efa feno ny kapoaka misy amin'ny hadalagna atao amin'ny razagna fanjakana, atao amin'ny fanompoagna amin'ny fomban-drazagna, na Antananarivo, na andafy, na ia, magnano raha tsy fatao. Efa nanapa-kevitry ny mpanjaka manjaka amin'ny alalan'ny firaisankina mpanjaka manjaka fa tsy hanginy eky ary handray fepetra mivantagna. Amin'ny fanaovagna zavatra tsy marigny na Facebook io na en direct io na amin'ny WhatsApp io na amin'ny TikTok io, indrindra fa eny ankalamanjana amin'izay tokony tsy hisy izy, ny fanaovagna ny fomban-drazagna tsy rariny dia handray efa nandray nanapa-kevitra fa nandray fepetra iombonagna ny mpanjaka manjaka jiaby. Sombiny igny hitanareo igny ary fanombohany igny hitanareo igny. Sagnatria am-bava tsy ery dadilahy regny, hainay re sary igny. Tsy regny ny farany tsy manjary. Fa ire nentinay agnambaragna anareo regny, nentin'ny mpanjaka be ny boeny tsy mety eky manomboka ny ankia. Ary zay nahaviany izy nagnano publication hoe andesa aty porofo sy ny sary jiaby. Magnino tsy nalefanao aminazy porofo sy ny sary rahalahy fa anao andeha nagnefateva izy mitognona agnarana anazy. Magnino tsy raisinao porofo aterinao aminazy satria zay anie nangatahany e. Ampanjaka nametraka nanetry tegna ny voalohany andesa aty sary havako. Ampanetry tegna lehibe ny volagnina mpanjaka manoro izy igny. Atera porofo dia raha tsy mandray andraikitra izy eo anao vao magnano tsy igny. Fa raha misy izao ny lalàgna fampipetraka zao dia mampianatra anareo jiaby ny mbatategnanay hoe ary magnambara fa efa nitsangana ny lalàgna anakiray mahery eo ampanjakabe mpanjakabe amin'ny firaisam firaisankina mpanjaka manjaka fa tsy azo ekena tsony ireny zavatra ireny ka sombiny io. Mbola tsy endriky hainao aby ino dinika andeha am sabotsy enao fa magnano accusation ah regny andeha kobaigna ny am tanàna eto fa ro andafy agny tsy kobaigna. Mba hainao ve fa matoa ange regny razana fanjakana amin'olo regny nandeha tam bord tegny amzay toeragna fanaovan'olo maloto, fanaovana figian'olo la bière n'inona raha jiaby famanian'olo. Izy naneky ny dobonoko mipetraka teo. Misy raha mila remigny amindreo regny. Fa raha tena miha-miarigna hasigny marigny izy, tsy nangiky nandeha tegny. Raha nagnatanteraka fomba marigny izy, tsy naseky nindesigny tamin'iregny. Ary na izy volaninao hoe, hainao moa fa zegny fagnaragna tsaka faranazy, raha na olona tegna razagna fanjakana miarigny marigny izy, tsy nagneky zay tsaka fara zay. Fa hainao ma ino ny antony andeha hanaovagna diniky? Hainao ma inona andeha atao andeha ho aboaka amin'ny sabotsy? Na zahay toa ary mbola tsy endriky nanapa-kevitra. Anao fa mahay. Ia ka. Ho hitantsika eo izay. Tsy resaka fankahalagna anao anefa le izy fa anatra ho an'ny hafa. Atomboha amin'ny tegnan-tegna ny fagnajagna fomban-drazagna fa ny mpanjaka manoro, ny mpanjaka be ny boeny izay napetraka ny razagna sy ny hasigny iloloha ny fanjakana efa-damanakasy Hanomboka aminazy fagnajanao izy, anao koa miloloha razana fanjakana manodidina izay taranaka sakalavan'ny boeny, manodidina izay fidoriany izy efa damanakasy zay, dia ajao manomboka aminazy fa aza tonotonogniny, aza ararika anao tafy, aza ambanimbanigny, ka aza tonognina amin'ny agnaragny eky manomboka ny ankia. Atsipy ny teny am-pon'ny mahalala, fantako fa olo hendry, olo mendrika anao. Atsipy ny tady an-tamboky ny ondry, satria fantako fa managna fahendregna koa anao ary managna fahalalagna. Koe Zagnahary, koe Razagna, mankasitraka anao Mpanjaka Ben'ny Boeny, Mpanjaka Sakalavan'ny Boeny izay miloloha ny hasin'ny efa-dahy manan-kasy. Mankasitraka anao ny firaisankinan'ny Mpanjaka Manjaka, raiso ny adidy fa hitambarantsika jiaby ny fagnatanterahana. Koe Zagnahary, koe Razagna.